Président Andry Nirina Rajoelina. Zay tompoko dia avy aty Malagasy tavela aty ivelany. Androany zay président azafady raha manao zao vidéo zao fa efa mafy président mahazo anay a. Efa nanao fangatahana ombeny ombeny zay tamin'ny tamin'ny fanjakana fa tsy misy valiny hatramin'izao. Teo zao président naheno hoe hoe 2 juillet zay ny hody. Dia mba efa nampanantena zanaka anay zay fa hoe hody. Jerena nefa avy eo mbola tsisy resaka koa hatramin'izao. Zay tantsambo aty amin'ny aty Italie zay. Tsisy resaka président hatramin'izao. Na le zanaka anay aza indraindray président tena mampalahelo le zaza. Tena mampalahelo président le zaza. Indraindray zareo na hiresaka aminay aza efa tsy ataony. Le zanako aloha tena tsy avy intsony izy hiresaka aminahy fa mandainga hono za. Mama tsy mety mody. Zay ozy izy miandry anao pour rien zay. Efa quatre mois anao zay mama tsy hita mihitsy. Président azafady re. Azafady. Azafady mba mba karakarao zay hody e. Vady aman-janaka anay any. Marina fitadiavana andananay taty nefa tratran'izao olana zao areti-mandoza zao président. Mafy mafy aminay reny le zavatra président mafy aminay reny a. Mba eritrereto hoe zanakanao zao fa dia tsy avy resaka aminao noho noho ny avy amin'izany. Ampodio zay a. Mba ampodio zay fa zay vonona hanatanteraka ny hanatanteraka ny anona rehetra rehetra zay. Ny ny fepetra rehetra ara-pahasalamana. Tena vonona zay président hanaraka antsakany sy andavany zay rehetra tianao tenenina aminay dia ataonay zany. Miarahaba antsika jiaby. Manao manao antso avo amin'ny fitondram-panjakana mangataka ny fampodiana anay amina Madagasikara. Izay aty délégation miaraka amin'ilay gasy jiaby teo avy à Madagasikara dia mandeha amin'ny consulat aty dia tsy mahazo valiny mahafa-po dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana Mba hanamia autorisation dia vonona zay hanaraka ny hamehana ara-pahasalamana raha tonga tanindrazana. Misaotra. Fanampiana an'ilay resaka an'ilay rahavaviko teo Monsieur le Président dia misaotra anao mialoha izahay amin'ny fampodiana anay ary manana tokoa izahay manana anao ray aman-dreny mitsinjo anay satria tena efa mahatsiaro mijaly izahay te hody amin'ny havanay, fianakavianay, zanakay. Dia tsorinay aminao Président fa zahay aty anie ka ho kely tsy isan-kerinandro izay aho mamaingy namana mpiara-miasa amin'ny fahoriana mahazo an-dry zareo misy maty mama, misy maty zanaka, misy maty rahalahy. Tena mangidy izany Président, mangidy. Dia mba miangavy anao izahay fa matoky izahay fa manana ray aman-dreny, manana anao dia mino izahay fa hanampy anay ianao tsy ho ela amin'ny fodianay. Misaotra tompoko. Miarahaba anao Andriamatoa Filoha, miarahaba ihany koa ny vahoaka Malagasy rehetrarehetra any Madagasikara. Ireto izay dia vonjona Malagasy aty Comores. Izay aty tompoko dia mba mangataka fitondram-panjakana, mangataka aminao Andriamatoa Filoha. Izay dia salama tsara tsy marary. Dia mba mangataka re tompoko izay, izay te hody mafy, efa efa iarahantsika mahalala ny aretina coronavirus. Efa tena mamono olona maro tsisy izay tsy mahalala an'izany moa maneran-tany. Ny aty aminay tompoko dia efa mirongatra tanteraka ity aretina coronavirus ity. Vao na efa efa nahafaty olona maro izy taty, ngamba eo amin'ny 30 eo izao hatramin'izao maty taty. Dia noho izany tompoko dia matahotra izahay amin'io aretina io. Satria na ny fianakavianay any Madagasikara ary dia matahotra mafy hoe izay ho voan'io aretina io. Dia mba miangavy re tompoko ô, miangavy ny fitondram-panjakana, miangavy anao indrindra fa ianao Andriamatoa Filoha. Mba jereo tompoko ny momba anay, izay te hody mafy.